Ny toetoetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 22 janoary 2022 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 23 janoary 2022 amin'ny ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana tandrifin-drahona malefaka, ho avy andrefana somary avaratra andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Hanorana antonony na matevina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,6 hatramin'ny 3,4 metatra. Mahanoro hatramin'ny Taolagnaro. Hanorana antonony indraindray any avaratr'i Mananjary. Andrahona mitsitokotoko arahin'ny orana tandrifin-drahona malefaka any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora manakaiky ny Mahanoro. An'onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano antonony avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,7 hatramin'ny 3,4 metatra. Hisy alin-drano antonony avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alin-drano antonony avy atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mahalana manakaiky ny morontsiraka Melaky. Andrahona mitsitokotoko ho any an-kafa. Miovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Hanoram-baratra mety ho betsaka indraindray. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsimo andrefana kosa ny alina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Hanoram-baratra mety ho betsaka indraindray. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,8 metatra.